Tsisy rahirahiko na izy maka aina na izy miala aina fa ny zanako tsy afahafana baraka otrzany. Teneno mitady anao i maman'i Pasitera. Azafady madame Pasitera raha manabataba anao fa ao le rafozanao mitady anao hono mitady hitarogna aminao vetivety izy. Alefaso aty hifampitaritarognanay roa lahy ela nagnajako anazy zay. Mandroso. Salama e. Eka salama e! Ino zany scandale nataonao tany amin'ny bar zany? Tsy menatra anao? Déjà anao fa tsy manaraka protocole maha vadin'ny pasitera anao, mandoko volo maninona maninona, dia mbola manafanafa baraka ny zanako any any amin'ny bar anao mitabataba any? Anontanio aloha ino gn'antony nahatonga anah nitabataba ny zananao tagnaty bar tagny? Anao io zany isaky mitopy maso anah mahita anah homansera? Zananao rô pasitera fa tsy izaho. Genesisy faha firy ny mandrara ny vehivavy tsy handoko volo? Sa rehefa mena volo dia tsy tafiditra amin'ny varavaran'ny lanitra? Nefa mahagaga anah, sipan'ny va sipan'i DDP nao mitovitovy aminah tsy fagnalavitra aminah nata couleur volony. Olom-piangonana iny, tokony ho hajainao. Là on est d'accord, maha olom-piangonana anazy zay tokony tsy ho mamo lava izy satria manafa-baraka. Nata izy mitory teny ambony egny te hanao anzao hoe objection, objection pastera, diso aby raha teneninao zany satria anao manao le contraire. Iza moa no nanery anao hoe manambadia pastera ianao? Za koa anie tsy nanampo ho vadin'i Pasitera fa noho ny raha nahazo anah tamin'ny fiaignako, ny choc nahazo anah tamin'ny lehilahy da nanambady Pasitera satria mieritreritra zany hoe olo ho mendrika igny zanak'Andriamanitra, za mieritreritra zanak'Andriamanitra hanjary vampire hanjary vampire ny Andriamanitra? Vampire, eka vampire satria sotroin'ny zananao aby divay ao, raha ny Jesosy anie ny divay e, nefa sotroin'ny zananao golou golou golou, vampire ny fahafantarako anazy vampire ny Andriamanitra. Ianao foana no ataon'olo fiteny eran'ity tanàna ty. Mbola tsy manomboka ny ao am-piangonana dia efa ianao foana no tenitenenin'olona ao. Iny indray madame DTP, iny indray madame DTP fa ohatr'izao indray madame DTP. Tsy mahafaty tompoko ny fosain'olona, mbola tsy nisy olo hoe matin'ny fosa ihany. Tokony hasianao fanajana ihany ilay izy. Fa ela nagnajako anazy zay, fa ela. Fa zaho amizao ty, amizao ty tsy magnaja olo intsony, tsy magnaja olona, tsy manaja anaha. Mafy amiko anie, navesatra ange ty tompoko ty nandeha naka nangata-bady anao tany aminareo any satria efa fantatro fa tsy maintsy hanenina za fa tian'i DDP ianao an de nandeha foana ahako. Tokony nifatoranao ny tombonao aloha fa navesatra fa tsy vola kely nataonareo agnaty enveloppe iny koa no batibatianao anahy isan'andro. De aiza zao ny zanaky ny maman amizao? Aiza ny zanako? Ao ny zanany maman-ko lay efa manakaiky ny varavaran'ny lanitra amin'ny hamamoa isan'andro. Zaza ratsy taiza. Tsara taiza nenao no matoa mamolava tsara taiza bravo. Aleo mihitsy ny maka vehivavy any ambanivolo any. Ho teneniko mihitsy ny DDP na 25 millions no mamerina anao any aminareo dia averina anao. Hum mangalà ambanivolo agny amizay samy misotro galeoky ireo roalahy. Un plus un deux plus anao trois ampian'ny vadinao quatre. Mathématique c'est bon non? Efa miteny anao aho zay a! Zanako lahy tokana iny a! Tsy maha-mpiandry ahy mihitsy ny Tompo ô! Anaro izy, anaro aho mba tsy hanaotao foana. Misaotra Ray o. Amen. Ah, toa lasa niova fo aho. Tsy tabatabahanao za madame ty fa mandehana agny anao. Zaho tsy jamba fa mahita. I DDP manasipa ary fantatrinao tsara zany. Fa manino manolotra kely anao le madama de tianao. Za zany tianao hanao sary rakaimbe tao avao da gny sipany agny zany no tianao hanao tanora lalandava. Tanora simple la vie a, antitra vao sexy. Zay zany aho vao hibalabala hanisy mini short vao mini jupe. Mbô tsy vita. Tous les apostoles qui existent sotroiny zananao. Apostoly? Iza le apostoly teneninao zany? Ho tanisako anao daholo re anaran'ireto toaka masina ny apostoly sotroiny zananao reto. Io manko meilleur ami-ny. Sotroiny ry John vao ry Peters. Sotroiny ry JP ry Jean Baptiste. Sotroiny ry Saint Claude. Sotroiny ry Red Labela. Sotroiny ry Marc Nel. Tsy ferana koa ange, possible na avy aminao no maha-mamolava azy. Pardon, izaho nahatonga ny mamolava ny zananao. Lova tsy mifindra avy aminareo, antecedent no naha-mamolava anazy. Anao angaha manao akory? Vadinao manao akory? Eh! Mbola zaza tokoa. Fiainana zany ange tsy misy zany parfait zany. Tsy misy na ho aiza na ho aiza dia mitovy. Anao no mieritreritra. Soit ianao miova, soit ianao miala. Tsy parfait tokoa ty fa tena imparfait. Izaho tsy hiova fe zaho hiala. Ah! Tompo! Anafabaraka? Tsy tsapanao moa feon'ny chorale chaque lahady amizao otrany fa mivaralila iaby? Satria olo tsy mahay mihira aby mitroa chorale satria sipan'ny DDP nao mila magnakaiky anazy. Tsy menatra hiady amin'ny chorale? Oy! Manao sary vinanto tsy mare fosa foana isan'andro? Fantatko daholo raha ataonao anah io, anao mihitsy no tena tsy tia anah. Fa manao sary vinanto tsy mare fosa ho aho. Azoko mihitsy anie, izay nahatonga an'i Jodasy nivadika io, misy maltraitance tao dia lasa nivadika biby izy. Izy za hitanao io, biby dia. Alaivo amizay, alaivo amizay zanadahinao tsy mahatsiaro tena ambony fandriako io. Alaivo tsy ho vonoiko faty any. Alaivo dia hoento amin'le sipa, le sipa, le sipa tianao iny. An! Alaivo, andeso, andeso aho fa tsy ho vonovonoiko an! Misy raha aty any any an! Misy aritory ny any any an! Le cor chorale anao reny ataoko mahita, mihira soa ireo amizay rehefa maty dadapen'ereo io. Alaivo zananao, alaivo.